Isaorana lehibe dia lehibe Andriamanitra, noho ny fitahiny, noho ny fahasoavany, ka tafahoana indray amin'ny alalan'izao fandaharana izao isika, na teo aza mantsy ny fotoanany fanomezana, raha tsy izay famindrapon'Andriamanitra izay, nanome heritanjaka fahasalamana ho antsika, fahavelomana ho antsika dia zava-poana ihany izany. Terarisoanao izahay izay manaraka an'izao fandaharana izao, ary manasanao indrindra ihany koa mba hanjosy hanaraka ny fiarahantsika eto satria hisy ny torohevitra ara-pahasalamana izay iarahana amin'ny docteur André Tina anomezana anao izay ilainao indrindra ao anatin'izao vanim-potoana atrehantsika tsirairay avy izao. Isy ihany koa ny hira fiderananan'Andriamanitra ary ao aorianan'izay dia anasanao amin'ny fomba manokana ihany koa izahay anaraka ny famelabelarana izay hoentin'ny pastora Ratsarasaotra Paul amintsika tsirairay avy satria lohahevitra vaovao indray izay ampaherezana anao amin'nyity anio ity ny efa nomaniny ka dia manasanao ary izahay tsy hisaraka amin'ny mahereza mahatanjaha. Dia faly tafatontsika indray amin'n'ity fandaharana mamy miaina ity. Mbola ao anatin'ny resaka rano ihany tsika izao. Ahoana moa ny avantarana hoe tsy ampy rano ny olona iray? Ny avantarana azy voalohany dia izao a, rehefa mangetahety ianao mazava ho azy, matoa mangetahety ianao dia efa latsaka ambany izay ny rano a ao amin'ny vatanao matoa mangetaheta. Misy témoin mantsy izy io ao anatin'ny atotsika any a mahafantatra hoe efa latsaka be izany rano izany. Ka noho izany a, tsy tokony iandry angetaheta izany vao misotro rano satria efa tsy tokony ho izy izy matoa mangetaheta ianao a amin'ny fotoana iny. Fa afantarina ihany koa hoe tena ampy rano tsara anao dia ny lokon'ny pipi izany. Rehefa ampy rano tsara ny olona iray a dia izao fotsy manakaikaiky ny lokon'ny rano a ny pipinao. Fa rehefa izy izay ny mavo na mety homenamena mihitsy a dia tena tsy ampy rano anao a dikan'izay. Ary inona ary ireo atontsika hoe vokatsoa amin'ny fisotroana rano ara-dalàna? Voalohany a dia mampikirina tsara ny ra, mampikirina tsara ny fo a izy io hitantsika tany aloha izany. Miasa tsara ny voana ny rein ao amin'ny voa no antiovana ny loto any ka dia ao izany a miasa tsara izy a, ary miaro a amin'ny fifonana antsoina hoe vato na antsoina hoe calcul any amin'ny rein a izany. Miaro ihany koa amin'ny antsoina hoe infection urinaire na ny mety atonga ny mikroba hitombo a ainganao amin'ny tatavia izany. Fa indrindra mahatsara ny atitovy raha tsika tany aloha izy io, mampatsilo ny saina, mahatsara ny fitadidiana, ny memoara izany, ny fifatohana, mampitony ary mahatonga antsika manala fahasorena ihany koa izy io a, miady amin'ny stress na ny rarintsaina izany. Manampy amin'ireo fanoloana ny sela any amin'ny vatantsika izy io, ary indrindraindrindra mahatsara ny hoditra, mahatanora lalandava fisotroana rano ka dia izao mahasotoa misotro rano a, fa tena mahatsara fahasalamantsika fisotroana rano a ara-dalàna. Izay indray zao torony tompoko lahy amin'ny manaraka indray ny fotoanantsika. Isanandro hoe izay lahy
Rehefa malala ho ny tompo, faly miarahaba antsika rehetra tokoa tratran'izao fotoana izao. Andriamanitra ny fiadanana ny ombantsika mianakavy. Ka ny fotoana izay iarahantsika eto dia fotoana anovozan-kery. Fotoana izay andraisana taridalana avy amin'ilay namorona antsika ary azahontsika mamakivaky an'izao fiainana izao. Fanabiazana, fitaizana, izany no nodinintsika tamin'ny lasa. Ny fanabiazana marina sy feno dia fanabiazana tsy ho amin'ny hoe ho amin'izao fiainana izao ihany fa amin'ny fiainana ho avy ihany koa. Raha izao fiainana izao ihany no anabiazana dia tsy ampy izany fa tsy maintsy ho manina ihany koa ireo taranantsika ho amin'ny fiainana ho avy, ho amin'ny fiainana mandrakizay. Efa nandinika isika tamin'ny lasany amin'ny fitaizana eo amin'ny lafiny ara-tsaina, fitaizana eo amin'ny lafiny ara-batana, eo amin'ny lafiny ara-panahy. Amin'ity androany ity dia ijery lafiny anankiray indray isika. Ka izao, isika dia manana môdely. Môdely izay tsy misy tomika. Môdely tanteraka iza moa izany? Kristy. Andenge ho jerevantsika izay voalaza ao amin'ny Petera voalohany. Ao amin'ny Petera voalohany toko faharoa ary ny andininy fa raika amby roapolo no vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Izao no voasoratra: fa ho amin'izany no niantsoana anareo, fa Kristy aza efa nijaly hamonjy anareo ka namela fianarana ho anareo mba hanaranareo ny diany. Izany hoe Kristy namela fianarana, izy no môdely ho antsika tsirairay avy. Ka raha mijery ny amin'ny fanabiazana isika dia mijery an'izany ao amin'ny Kristy. Kristy mako ry havana araky ny fantatsika tonga de tian-tany izy voalohany indrindra mba ho faty ho antsika, hamonjy antsika, ka ny fahafatesany no anomezana antsika ny fahavelomana, ny fiainana. Kanefa tsy izay ihany no antony natongavany tety fa tonga koa izy mba anome môdely antsika tsirairay avy. Fianarana no napetrany ho antsika. Ka eo amin'ny fanabiazana dia mijery ihany koa isika ny fanabiazana izay noraisiny. Izao manko sady Andriamanitra izy ny olona, izany rindra no nitafiny nofo mba atonga azy sady zanak'Andriamanitra no zanak'olona. Izany hoe sady Andriamanitra ny olona. Ary amin'ny maha-olona azy dia izy no môdely ho antsika tsirairay avy. Ka izao raha mamadika ny tenin'Andriamanitra ny Baiboly isika ao amin'ny Lioka indray, ao amin'ny Lioka toko faharoa dia ahitantsika ny fanabiazana izay noraisiny Tompontsika. Ao amin'ny Lioka toko faharoa iavana ary raisika ny andininy fa roa amby dimampolo. Vakina izao teny manaraka izao: ary Jesosy nitombo saina sy tena sady nandroso fity tamin'Andriamanitra sy ny olona. Hita eto izany a ny lafiny efatra eo amin'ny fanabiazana. Araka ny hita eto, nitombo saina, izany hoe fanabiazana ara-tsaina. Manaraka an'izany tombo-saina sy tena fanabiazana ara-batana. Manaraka an'izany sady nandroso fitia tamin'Andriamanitra fanabiazana ara-panahy. Ary ny farany araka ny hita eto, fitia tamin'Andriamanitra, nandroso fitia tamin'Andriamanitra sy ny olona, izany hoe nandroso fitia tamin'ny olona, fanabiazana ara-piarahamonina izany. Io izany a mbola tsy nijerevantsika, io mbola tsy nidinintsika atreto. Ary amin'ity androany ity dia andinika an'izany lafiny izany isika, ny lafiny ara-piarahamonina, ny fahaiza-miaina, miara-miaina amin'ny hafa. Izany dia fanabiazana lehibe izay sahaniny ray aman-dreny adidimasina, saropady izay sahantsika ray aman-dreny izany fanabiazana ara-piarahamonina izany. Tsy tokony atao ankilabao, tsy tokony atao antsirambina izany satria lehibe dia lehibe tokoa
fa na Kristy azy tamin'ny mahazaza azy, tamin'ny natanora azy, satria ny tafinofo izy dia nanaraka an'izany fanabiazana izany, nandray an'izany fanabiazana izany eo amin'ny lafiny rehetra, dia eo amin'ny lafiny efatra maolona, ary araka ny hita eto dia teo amin'ny lafiny fifandraisana amin'ny hafa ihany koa, izany hoe fifandraisana amin'ny olona, fiaraha-miaina izany. Koa izao tsara ny manambara fa ny sekoly voalohany indrindra ianarana anatanterahana an'izany fanabiazana izany de ny tokantrano, ny fanabiazana ara-tsaina ao an-tokantrano no iandohany izany, ny fanabiazana ara-batana mazava ho azy fa ao an-tokantrano no tokony iandoha izany, fa tsy iandry amin'ny hoe rehefa mianatra. Fanabiazana eo amin'ny lafiny ara-panahy vao mainka mazava fa ao an-tokantrano ao nanolokoloana an'izany lafiny izany, anomanana an'ireo ankizy ireo ho amin'ny fiainana mandrakizay, tsy ho amin'izao fiainana izao ihany fa ho amin'ny fiainana ho avy. Ary torak'izany ihany koa ny fanabiazana, ny fivelarana eo amin'ny lafiny ara-piarahamonina. Ao tokantranao ny anarana atao hoe fahaiza miaina, fifandraisana amin'ny hafa, fifandraisana amin'ny mpiraitampo ianarana izany, fifandraisana amin'ny ray aman-dreny ianarana izany, fifandraisana ihany koa amin'ny mpifanolo-bodirindrina ianarana daholo zany rehetrarehetra izany. Zany rehetrarehetra izany dia ao an-tokantrano ka isika ray aman-dreny no mpampianatra, ny mpanabe, mampalahelo ry havana fa indraindray dia atao an-tsirambina izany zavatra izany, andrasana fa efa lehibe ny ankizy rehefa any ampianarana vao mianatra an'izany tsy riavana fa ao an-tokantrano ao de efa atomboka izany fampianarana izany. Ary ny fanamafisana an'izany de lasa fototra fanorenana azo antoka entin'ireo ankizy ireo mamakivaky ny fiainana, koa aza dinoana izany fa adidy lehibe, adidy masina izany ao an-tokantrano, ao zany no ianarana an'izany. Inona no zavatra tokony hoizingizinina amin'izany taranja izany, taranja fiarahamonina? Ny voalohany indrindra amin'izany dia ny fahendrena. Ny Baiboly dia mampianatra ny amin'ny mazava-dehibe ny fahendrena, ny fahaiza miaina, ny fahaizana mifandray aman'olona, ny fahaizana mandanjalanja, fahaizana manapa-kevitra, fahendrena. Inona moa ny voalazan'ny Baiboly? Ao amin'ny Oabolana toko fahatelo, ao amin'ny Oabolana toko fahatelo ary ny andiny ny fahatelo ambin'ny folo dia zao ny voalaza: sambatra izay mahita fahendrena, sambatra izay olona mahita fahendrena sy izay olona mahazo fahalalana, sambatra izay olona mahita fahendrena sy izay olona mahazo fahalalana. Ampiarana zany eto ny fahalalana sy ny fahendrena. Zao manko ny fahalalana tsy misy fahendrena dia mampididosa, ary ny fahendrena koa raha tsy asiana fahalalana dia tsy ampy izany. Ka ny zavatra voalohany izay ampianarintsika dia ny amin'n'ity hoe fahendrena ity, ampianarina ireo ankizy ireo mba hanampahendrena, mba ho endry, satria voalaza ny tenin'Andriamanitra eto fa sambatra ny olona izay mahita fahendrena, sambatra ny olona izay mahazo fahalalana, sambatra zany ireo ankizy ireo raha ampianarina an'izany atao hoe fahendrena izany, adidy lehibe sy masina izany. Mbola miverina any amin'ny Oabolana indray isika, ao amin'ny Oabolana ka ny Oabolana toko faefatra dia mbola manizingizina ny mazava-dehibe ny ity fahendrena ity. Izao no fanambarana vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo izany, ao amin'ny Oabolana toko fahaefatra ny andiny ny fahadimy ka hatramin'ny andiny ny fahasivy. Izao ny voalaza: ry zanaka, enony anatin'ny ray ary tandremo mba azahoanareo ny fahalalana tsara.
fa anatra tsara no meko anareo. Aza mahafoy ny lalako, fa zanakiaky aho sady tiana no any malala teo masinedy. Ary noho ny andiny ny faefatra, ary nampianatra izy ka nanao tamiko hoe, aoka ny fonao hitana ny teniko, tandremo ny didiko, dia ho velona ianao. Mazaho fahendrena, mazo fahalalana, fa azadinionana emorana ny teny lokon'ny vavako. Aza mafoy azy fa hiaro anao izy, tsy avo izy, dia hitandrina anao. Ny voalohampahendrena dia izao, ny voalohampahendrena dia izao, mazo fahendrena. Eny, izao no toromarika. Eny lanio ny fanananao rehetra amidy fahalalana tsara. Asandrato izy dia anandratra anao kosa. Eny anome voninahitra anao izy raha tananao dia asiany felo mahafinaritra ny lohanao. Eny satroboninahitra tsara tarehy no omeny anao. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia manizingizina ny mazava-dehibe ny fahendrena sy ny fahalalana. Ilaintsika ny mampianatra fahendrena an'ireo ankizy ireo, adiditsika izany. Ny fankatoavana, ny fahaiza miaina, ny fitiavana manampy ny hafa, izany rehetrarehetra izany dia tena ilaina tokoa. Azao no voalaza amin'ny oabolana ihany, toko fahasivy ny andininy fahafolo. Oabolana toko fahasivy ny andininy fahafolo. Ny fahatahorana an'i Jehova no fiandohampahendrena, ary ny fahafantarana ny ray masina no fahazavan-tsaina. Izany hoe ny fahatahorana an'i Jehova no fiandohampahendrena. Ny tinambara eto izany ry havana dia izao, ny fahendrena izay tsy miorina amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra dia tsy fahendrena izany, satria Andriamanitra no loharano mpahendrena. Koa raha tsina zany ny ananan'ireo ankizy ireo ny fahendrena tena izy fa tsy sandoko, dia ampianarina izy atahotra an'Andriamanitra. Izany hoe mifandray daholo ange ireo rehetrarehetra ireo e. Izany hoe ny lafi ny ara-panahy dia tsy azo sarana eo amin'ny lafi ny ara-tsaina, ary ny lafi ny ara-tsaina tsy azo sarana amin'ny lafi ny ara-batana, ary tsy azo sarana ihany koa amin'ny lafi ny ara-piarahamonina. Izany hoe fanabiazana misahana ny lafi ny rehetra zany, ny atao hoe fanabiazana feno. Ary ny fototra amin'izany rehetra izany ry havana dia ny fatahorana an'Andriamanitra, ny lafi ny ara-panahy. Karaha tsina zany ny atonga an'ireo zanatsika, ireo menaky ny aina, mba anana fahendrena, dia aoka ampianarina izy atahotra an'Andriamanitra. Satria izay le voalaza eto amin'ny oabolana toko fahasivy ny andininy fahafolo zay nivakitsika teo, dia ireo ny fahatahorana an'i Jehova no fiandohampahendrena. Ka raha matahotra an'Andriamanitra ny olona anankiray dia manomboka amin'izay fotoana izay, izay ny fototra amin'izany fahendrena izany. Ary eo amin'ny lafi ny ara-piarahamonina, eo amin'ny fahaiza-miaina, raha ohatra ka matahotra an'Andriamanitra ny olona anankiray dia hafa mihitsy ny fifandraisany amin'ny hafa. Misy akony eo amin'ny fifandraisany amin'ny ray aman-dreny zany, misy akony eo amin'ny fifandraisany amin'ireo mpiraitam-po aminy zany, misy akony fifandraisana amin'ny mpiara-belona zany, mpiara-mianatra any any an-tsekoly ary any amin'ny toeram-piasana. Misy akony zany, lasa fahendrena miorina amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Izany hoe eo amin'ity lafi ny fiarana miaina amin'ny hafa ity dia ilaina ny ampianarana an'ireo ankizy ireo ny fatahorana an'Andriamanitra, ary zany no mitondra fahendrena. Fahendrena manaraka an'izany ry havana dia eo ihany koa ny fahaiza-miaina. Fahaiza-miaina, fahalalam-pomba ampianarina koa zany ao an-tokantrano ao, ny sekoly voalohany, io ny sekoly voalohany zay ampianarana ny amin'ity hoe fahalalam-pomba ity. Ndraindray mampalahelo ry havana fa miadino ny fahalalam-pomba,
Ny fanajana sy ny fahalalam-pomba dia ohatrany efa mialefy izany. Ry havana, tsy tokony avela ho lefy izany satria zavatra lehibe sy masina tokoa izany fahaiza-miaina izany, izany fahalalam-pomba izany, mampirindra ny fiainana miaraka amin'ny hafa izany, manahirana miara-miaina amin'ny olona tsy mahalala fomba, satria lasa manelingelina, lasa miteny zavatra tsy tokony ho tenenina, lasa manao zavatra zay tsy tokony atao, ary manao tsinitsinina ny zavatra tokony ajaina. Koa ampianarina ny amin'izany atao hoe fatahorana an'Andriamanitra, ampianarina n'izany atao hoe fahaiza miaina sy fahalalam-pomba izany ny ankizy. Inona indray volazan'ny Baiboly amin'izany? Mahafinaritra ny tenin'Andriamanitra ry havana, fa tenin'Andriamanitra dia milaza na ny amin'ny atao hoe fahaiza miaina, ny amin'ny fahalalam-pomba azy. Andeha indray jerevantsika ny ao amin'ny Oabolana, amin'ny Oabolana toko fahatelo amby roapolo. Ny Oabolana dia boky ny fahendrena tokoa, ianarana ny amin'ny atao hoe fahendrena, ianarana ny amin'ny atao hoe fahaiza miaina. Ao amin'ny Baiboly no ahitana an'izany, indrindra fa ny ao amin'ny Oabolana. Ao amin'ny Oabolana toko fahatelo amby roapolo, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo, izao indray ny fanambarana ry havana. Ao amin'ny Oabolana toko fahatelo amby roapolo, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Raha mipetraka hiara-komana amin'ny mpanapaka ianao, de hevery tsara zay eo anatrehnao, ka handraso antsy ny tendanao. Raha dia lina loatra ianao, aza mitsirita ny anompiny fa any mamitaka izany. Zany dia milaza ny amin'ny atao hoe aoka alala fomba, aoka hitandrina tsara. Raha miara-misakafo aman'olona dia mba mianatra ny fomba tokony atao amin'izany. Izany rehetrarehetra izany a dia ianarana ao an-tokantrano avokoa. Raha mbola kely ny ankizy dia tokony efa ampianarina an'ity fahaiza miaina ity, ny amin'ny hoe rehefa misakafo de zao no atao, zao ny tsy tokony atao. Izany rehetrarehetra izany, fahalalam-pomba, izany rehetrarehetra izany dia ianarana ao an-tokantrano avokoa. Fanabiazana izany ny fahaiza miaina. Izany rehetrarehetra izany dia ao anatiny ity hoe fiaramiaina ity, fiarahamonina ity, eo amin'ny lafi ny fiarahamonina ilaintsika izany. Ahoana indray ny amin'ny fanajana? Fanajana zava ho azy ny amin'ny hoe fanajana ny didifolo dia milaza mihitsy hoe manajana rainao sy ny reninao. Fanajana dia zava-dehibe izany. Io koa dia ampianarina ny ankizy zany atao hoe fanajana izany, fahendrena lehibe ny fanajana. Ao amin'ny Levitikosy toko fahasivy ambin'ny folo, ao amin'ny Levitikosy toko fahasivy ambin'ny folo no ahitantsika ny teny manambara ny amin'ny hoe ity fanajana ity. Mahafinaritra ny voalaza ny tenin'Andriamanitra momba an'izany. Andinge ho vakitsika izay voalaza ao amin'ny Levitikosy toko fahasivy ambin'ny folo ary ny andininy faharoa amby telopolo. Inona indray no voalaza ny tenin'Andriamanitra ny amin'izany? Andininy faharoa amby telopolo no vakitsika. Zao ny voalaza: mitsangana raha eo anatreny fotsivolo ianao, ka manajany tavan'ny antom-panahy ary matahoran'Andriamanitra izao ny Jehova. Tenin'Andriamanitra zany dia mazava mihitsy ny fanambarana. Mazava ho izy izy hoe mitsangana raha eo anatreny fotsivolo ianao, mitsangana ary manaja ny tavan'ny antom-panahy. Fanajana olondehibe, fanajana ny manam-pahefana, ary zany dia atomboka amin'ny fanajana ray aman-dreny. Zany ny mahatonga ny olona tsy manaja olona any ivelany, satria tsy ampy ny fanajana ao an-tokantrano mazana, ary tsy nampianarina araka ny tokony ho izy ny amin'ny fanajana ireo ankizy ireo a, dia lasa mivoaka any ivelany zany tsy fanajana izany, zany tsy fahalalam-pomba izany. Koa isika tsiraray avy hoan'ireo zay efa manao an'izany aloha de efa arabainy toizy fa tsara, fa ho an'ireo zay nalaim-panahy nanao antsirambina
an'izany fanabiazana izany amin'ny fampianarana an'ireo ankizy ireo ny amin'ny fanajana dia tena ilaintsika mihitsy ny manarina an'izany zavatra izany ary manao zay azo atao mba azahony zany fanajana izany mba iletika tsara ao am-posy ao an-tsainy ireo ankizy ireo ka hitombo amin'ny fanajana. Ny baiboly dia mametraka lanjany lehibe amin'n'ity hoe fanajana ity. Tsy mampalahelo ve ry havana indraindray mahita reo tanora izay tsy mampiatra an'izany zavatra zany. Misy kosa reo tanora zay ary deraina manokana ianareo misaotra an'Andriamanitra zay mbola manana zany fanajana izany. Amin'ny hoe raha ohatra ka misy seza ohatra mipetraka ianao de misy olona efa olona zoky eo na antitra dia ny fahalalam-pomba dia ny fanajana dia miala amin'izany seza izany dia miangavy ireo ray aman-dreny ry zoky olona mba handray an'izany toerana izany. Mampalahelo raha ohatra ka any amin'ny toerana izay any amin'ny toerana ny velany ohatra ka misy ireo ankizy na tanora zay mipetraka nefa dia n'olona efa fotsivolo mijoro eo de mijery fotsiny. Tsy mety zany zavatra izany. Ny tenin'Andriamanitra dia mampianatra antsika mba hanana fanajana ary zao ange tsy ho an'ny tanora ihany zany zavatra izany fa ho antsika lehibe ihany koa. Raha misy lehibe noho isika antitra noho isika dia ampiarina zany zavatra izany fanajana. Ho an'izay efa manao an'izany averiko ray mandeha dia tsy ho antsika akory tsy ho anareo zany fampianarana izany fa mety ho anareo la izy ampitaina any amin'ny hafa fa ho an'ireo izay nanao antsirambina an'izany kosa dia aoka mba hiverenana indray averina indray ity zava-dehibe ity de ny amin'ny hoe fifanajana. Ao an-tokantrano no ianarana an'izany. Any am-pianarana ianarana koa zany. Any am-piangonana ianarana izany. Any am-piasana ampiarina izany. Eo amin'ny fiarahamonina ampiarina sy ianarana izany fifanajana. Fahalalam-pomba ilaina de ilaina izany. Miorina amin'ny fanajana an'Andriamanitra. Miorina amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Ry havamalala, ny anarantsika tamin'ity androany ity indray, ny lesona lehibe ny amin'ny atao hoe fahaiza miaina. Ilaintsika izany eo amin'ny fanabiazana, adidiny ray aman-dreny ny manatanteraka an'izany. Adidy masina eo anatrehan'Andriamanitra izany. Koa izao ary andeha ampiarina izany. Ary ho anareo ankizy izay manaraka an'izao fandarana izao, miangavy anareo mba ampiatra an'izany eo amin'ny fiainanareo satria zava-dehibe. Ho an'ny ray aman-dreny ampianarina anao an'izany. Ary zao hotahian'Andriamanitra isika. Andriamanitra dia mampaheryntsika ary izy nanome herintsika azahoana manatanteraka an'izany. Andeha hiaraha hivavaka isika. Ry havamalala ao amin'ny Tompo, misaotra anao zahay satria ianao dia tsia ny fivelaranay amin'ny lafiny rehetra. Manampiny ray aman-dreny ho an'ireo zay fa manatanteraka an'izany, ampio ny tsiraray afo mba anohy an'izany ho an'ireo kosa zay sahirakirana amin'ny fanatanterana an'izany. Tompo malalo, midira antsehitra ka mba ampianarina izany fivelarana eo amin'ny lafi ny fiaramiaina izany. Tompo, ampio tsiraray afy mba ho vonina ao amin'izao fiainana izao ary indrindra amin'ny fiainana ho avy dia ny fiainana mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.